Ny sekoly finoana eto amin'ny Amitié Chapelle International Lettre Frère nefa namonjanary dia manolotra ao antsika seminaire goavana be nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny ny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'Andriamanitra. Ny fanalahidiny ny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'Andriamanitra. Tanterana etsy amin'ny trano fivavahana vaony oloko Lettre Frère nefa namonjanary ny alakamisy io avy zao amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka ombana fifadian-kanina iarahana amin'ireo mpamompon'Andriamanitra manana ositra manokana. Fa rehefa tonga ny amin'ny 12 ora atoandro ao anatin'ny sekoly finoana dia hianatra ny tenin'Andriamanitra isika, inavo ireo tokony atao, inavo ireo zavatra tokony ho fantatra ary inavo ireo zavatra tokony ho takatsika miainga avy amin'ny soratra masina raha te hahita fity eo anatin'Andriamanitra isika ary te hahita fanambinana amin'ny zavatra rehetra atao. Ao anatin'izany fotoana rehetrarehetra izany dia hianatra isika ireo karazana ositra misy ao anatin'ny baiboly izay noraisin'ireo mpanompon'Andriamanitra teo alohantsika, toy ny ositra ny fioarana, ositra ny fahitapity, ositra ny fanambinana, ositra ny fananakarena sy ny maro isan-karazana. Azadino ary ny fotoanantsika ny alakamisy ho avy zao etsy amin'ny trano fivavahana vaony oloko Lettre Frère nefa namonjanary amin'ny 7 ora maraina fotoana izay itolomana amina vavaka omban'ny fifadian-kanina. Fa amin'ny 12 ora atoandro kosa dia miditra ao anatin'ilay seminaire goavana be tsika izay nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'Andriamanitra. Ny fanalahidiny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'Andriamanitra. Tongava soa daholo. Ampiravavona tanteraka indray no androsoana sy dirana ao anatin'ny tokantranontsika mianakavy amin'ny alalan'ity fahitalavitry ny Amitié TV ity sy izao fantarana izao. Isaky ny fotoana toy izao dia ny tenako paster Odon Tenaina miaraka amin'ny namana Iva izay maka ny sary ao ambadika ao. Izy ihany koa no mandray ny feo miara-miasa eto izay mirahalahy ao anatiny ity fandarana ity ao ambanin'ny fanosoran'ny fanahy masina izany. Mino fa dia alina anao ndray ny fampianarana izay ho raisina androany ampientanentananao ary ampiakatra ny finoanao, ampitombo ny hery ihany koa ao anatinao ary amelona ny fanantenana izay ao anatsika tsararay avy ho aminao ny fiadanana satria dia baiboly no milaza an'izany mena raha misy tokantrano mandray anareo ka mendrika zany tokantrano zany dia tononao amin'ny fiadanana ho aminao mianakavy, ho aminareo mianakavy, ho amintsika mianakavy zay manaraka n'ity fandaran'ity ane izany fiadanana izany. Zay no ela fa ivavaka foy aloha ny tenako dia anomboka ny fandarana isika metraka amin'ny fotoana eo ampelantanan'Andriamanitra isika mba andraisantsika tsiraray avy fahasoava no anatin'ny afatr'Andriamanitra, andraisantsika torolalana, toromarika, taritalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra izany. Favakatsika tompoko. Misaotra tompo raha mbola tafaraka amin'ireto mpiaino sy mpijery mahafinaritra reto indray ny mpanomponao ao anatin'ity fandarana ity. Mino fa dia tena amelombelona izy ireo indray ny fandarana, ampitombo ny finoana ao anatiny, ampatanjaka ny hery ao anatiny ary anova tanteraka ny fomba fijeriny ary ampiova ihany koa ny fiainany anafangananao ihany koa ny valimbavaka izay andrasan'izy ireo satria dia misy amin'ireto olo reto dia miandry an'izany valimbavaka sy fitahiana avy aminao zany ray. Eo ny marary dia efa niteninao ianao ahasitra anazy, eo ny mananola tokantrano dia efa niteninao ianao ampilamina an'izany tokantrano zany. Manao ray voninahitra ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Enary tompoko, irosika ao anatin'ny fampidirana moa zany dia rehefa avy eo takany mazatra dia omenanao ny toroteny mivantana tery amin'ny Amitié Chapelle International Lettre Frère Andrefanambojanary na ihany koa trano fivavahana vaony oloko Lettre Frère Andrefanambojanary. Isaky ny fotoana toy izao moa dia metrano zany ao atokantranonao ny sekoly finoana amin'ny alalan'izao fandarana izao zay tsy mitsary zay mampafantatra anao hoe ilaina ianao mampitombo ny finoana ao anatinao, ilaina ianao manova amin'ny fomba fijerinao ifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra.
ilainy ianao mandamina nyfandaram-potoananao mba tsy ho andevozon'ny asa, tsy ho andevozon'ny vola, tsy ho andevozon'ny fandrarana maro isan-karazany, fa mba ihany koa anokana fotoana ivavahana anompona an'Andriamanitra izany. Ary zay no antony fanetanana toy izao, na ihany koa hoe fampahafantarana antsika mianakavy hoe misy indray ny fotoam-bavaka amin'ity alakamisy ho avy zao ty amin'ny 7 ora maraina, dia tiana ny manamarika fa fotoana angeza be iarahana amin'ireo mpitondram-bavaka, mpanao vavaka fifonana, intercession psykolofinoana ao anatin'ny amité chapelle internationale daholo moa zany rehetrarehetra izany. Fa ao anatin'io fotoana io zany mitapany maraina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 20 ora atoandro, de isy fampianarana mahakasika ny hoe inona no natonga ny ozona teo amin'ny fiainanao, de isy vavaka matanjaka, vavaka fanafana, na ihany koa mazatra antsika hoe vavaka délivrance anapatapahana ny ozona, de miainga avy amin'ny tenin'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany, de miafara any amin'ny délivrance fanapahana ozona, na ihany koa hoe fanongotana ozona hatramin'ny fotony na hatramin'ny fakany izany. Misy antsika mantsy tena hitambesarany ozona, tena tsisy metsy ataonao, maizikitroka ny lalakombanao, tokantranonareo mivady korotana ambony ambany, ny ankizy gista daholo any ampianarana, doma be tena tsy mahay ninina, tena lelo fotsiny no mirotsaka eny amin'ny orony, tena renao mihitsy hoe misy zavatra mihitsy mahazo an'ireto taranaka reto fa tsy tongatonga ho azy zany rehetrarehetra izany. De isy an'izay karazana fanapahana ozona, mazavaina aminao ihany koa nina karazana ozona misy ao anatin'izay tapany maraina zay. Fa rehefa tonga ny amin'ny 20 ora atoandro de mbola mitohitsika ao anatin'ilay séminaire goavana be nampitondraina ny lohateny hoe fanalahidin'ny fahitam-pity sy fanambinana avy amin'Andriamanitra. Tena maro ireo efa natsapany zany hoe fahitam-pity avy amin'Andriamanitra sy fanambinana arotsak'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'izy ireo zany. Mino aho fa mba efa miandry ianao hoe rovina ny anjaranay paster, rovina ny anjaranay ary mpanompon'Andriamanitra zay mitory ao amin'io fahitalavitra io, mba akaikikaiky ve ny anjaranay sa mbola lavidavitra ao anatin'ny tenin'Andriamanitra no alalanao an'izany rehetrarehetra izany. Tena be de be. Ary amin'ity alakamisy avy zao ty amin'ny 20 ora atoandro dia isy karazana témoignage tena goavana ho ampitaiko aminao fa Andriamanitra ry mpijery malala isany de tena mita ny fiainantsika zanany mita ny fiainantsika izay manompo azy izany. Zay angamba no azolazany hoe fampidirana na fampahafantarana foy zay netiko taminao mafisoko ihany zay ny amin'ny famaranana ny fandarana. Fa alolo arahantsika indray raha nitoroteny tamin'ny alakamisy lasa teo zay tena niraisanao lesona goavana be ihany koa, mety ho complet le izy le toroteny zay ane no anasako atsika ary tsy ahafaty antokanao mihitsy ny manatrika ho arahanao eo moa ny afatr'Andriamanitra. De ohatry ny ahoana ny olona manatrika an'izany fotoana izany, ohatry ny ahoana mitanjaka ny finoan'ny olona, ohatry ny ahoana ny hafanana ao anatiny zany rehetrarehetra izany. Fa de hoy aho hoe manana anjara tena aza misalasala, ilainy ianao manatrika fotoam-bavaka andavanandro tahaka nytony anasako anao itony mba hiakatra ny finoanao, hitombo ny finoanao. Jery finaritra ary tompoko lahy, mijery finaritra tompoko vavy. Ataovy aleluia amin'ny rehetra tsara fandroana. Ya misy filazana tahaka an'izao rehefa mivavaka eo zay milomano anatin'ny fandraisana amin'ny tompo de misy antsika ihany tongeto mbola misy karazana ozona mbola miandrazondrazona zany ho anao zay tratran'izay karazana ozona zay. Ny ozona moa be dehibe tsy ary voatanisy eto, manomboka amin'ny alakamisy ho avy zao isaky ny amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 20 ora atoandro dia isy karazana fanapatapahana sy fanongotana n'izay ozona zay eto amin'ity toeranyity, ombana fifadikanina mandritra ny 7 andro, zany hoe 7 alakamisy. Taovy aleluia mafy lora mety aminao zany. Atoato
isy fiainan'olona ianga avy any amin'ny farany ambany fa hiakatra any amin'ny farany ambony. Isy fiainan'olona hiala amin'ny ohatra ny fampitehana faharavana ohatra ny tsy fetezana io. Amenina ve zany? Fa mila alaminao tsara ny fandaram-potoananao, alaminao tsara. Dia ao anatin'io zany no andrenesanao tenin'Andriamanitra. Mety misy mpanompon'Andriamanitra ihany hitondra hafatra amintsika eto ao anatin'izay maraina izay. Dia eo ihany koa moa mpendraikitra rehetrarehetra ao anatina vavaka enjana be ombana fadikanina mandritra ny 7 alakamisy, 7 andro 7 alakamisy io fa nampatapahana ny ozona rehetra eo amin'ny fiainantsika izany. Raha eninao fa misy ozona ohatra mbola mitatao eo amin'ny fiainanao dia tena amboary tsara mihitsy ny fandaram-potoana fa tsy maintsy afaka ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Amenina ve zany? Tonga ny amin'ny 12 ora dia miditra ao ihany tsika ao anatin'ny toyan'ny seminaire-ntsika zany ao anatin'ny fanalahidin'ny fahitapity sy fanambinana avy amin'Andriamanitra. Io ianao tonga eto efa miandry ianao fotsiny Andriamanitra izara fahitapity sy fanambinana ao anao. Aleluia! Mety mbola tsy namaly vavakanao mihitsy izy fa orinan'ity fotoanandroany ity ho hitanao za mitanan'Andriamanitra mitsotra zany. Mbola veriko le mandeha ho hitanao za mitanan'Andriamanitra mitsotra mamaly vavaka. Teneniny akaikinao tsy mbola miovy izy fa mbola mamaly vavaka hoe. Fa ao anatsika ao no misy zavatra mila ovaina kely misy zavatra mila amboarina kely amin'ny alalan'ity fampianaran'ity. Ndao tao dia maka teny aritsika satria ny fotoanantsika mandeha be mihitsy noho ny amin'ilay fisian'ny mariazy sy ny sisa zany. Exodosy 7:30 dia ny 7. Exodosy 7:30 dia ny 7. Dingandigantsika dia lazaiko aminao ihany zay 9 no vakiana hatrary amin'ny 7:20. Rehefa hita ny teny dia vakiana amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ny niaonan'i Mosesy tamin'Andriamanitra sy ny naneken'Andriamanitra ny fangatahany. Androany dia hiaona amin'Andriamanitra ianao ary fangatahanao dia ho eken'Andriamanitra zany. Sy mino ka nanao amenna ho tanteraka aminao ane zany amin'ny anaran'i Jesosy. 7 aritsika zao mivaky ny teny amin'anaran'i Jesosy manao hoe ary fanaon'i Mosesy makalay ka manorina azy eo ivelan'ny toby lavidavitra ary ny anarany dia nataony hoe tranolay fiaonana. Ary izay rehetra nitady an'i Jehovah dia nivoaka hoe ny ivelan'ny tranolay fiaonana izay teo ivelan'ny toby. 7 ary raha niditra tao amin'ilay Mosesy dia nidina ny anyrahona ka nijanona teo anoloan'ny varavaran'ilay ary Jehovah dia niresaka tamin'i Mosesy. Eo amin'izay toerana hitadiavanao n'Andriamanitra hidiny eo ny voninahitr'Andriamanitra, hidiny eo ny ositr'Andriamanitra sy ny fanan'Andriamanitra. 10 ary hitan'ny olona rehetra ny anyrahona nijanona teo anoloan'ny varavaran'ilay dia nitsangana ny olona rehetra ka samy niekohaka teo anoloan'ny varavaran'ilay any avy. Ary Jehovah ny teny nifanatrika tamin'i Mosesy tahaka ny olona amin'ny sakaizany ary niverina anakeo amin'ny toby izy fa ny mpanompony dia Josua zatovo zanakonona tsy mba niala tamin'ilay. Toizantsika 10 ary roa Mosesy tamin'i Jehovah indro ianao fa nilaza amiko hoe ento miakatra ty fireneny ity ary ianao tsy mbola nampafantatra azy izay olona iranao hiaraka amiko kanefa ianao efa nilaza hoe mahalala anao tokoa aho ary efa nahita fity eo imasoko koa ianao. Aleluia! Mosesy tsy otsony fa raha miresaka Mosesy zany dia ianao ny resahanao anatin'izay. Amenina ve? 10 koa ankehitriny raha mahita fity eo imasonao ah, Mosesy no miteny eto, dia ampafantaro ahy ny lalanao alalako anao mba ahitako fity eo imasonao ary evero fa olonao ity firenena ity. Dia hoy izy Jehovah indray miteny nitavako no andeha dia hanome fitsaharanao. Aleluia! Ahoana ozy izy nitavako no andeha dia hanome anao fitsaharanao. Ahoana indray ozy Mosesy raha tsy andeha mihitsy nitavanao dia aza mitondra ny hiakatra hiala ty fa inona nefa no afantarana fa mahita fity eo masonao zao sy ny olonao mo tsy ny andehananao miaraka aminay va dia ho voavaka amin'ny firenena rehetra ambonin'ny tany zahay dia hizaso ny olonao. Aleluia!
Ondray Jehovah tamin'ny Mosesy, izao zavatra nylazainao zao de ho ataoko koa fa mahita fitieo imasoko ianao ary mahalalanao tokoa aho. Ahoana indray ozy Mosesy 7:20 mba hampahitaony voninahitra ao aho. Aleloia. Isy olona maromaro ahita ny voninahitr'Andriamanitra raha hiala eto. Isy karazan'olona ahita ny fahatsaran'Andriamanitra raha hiala eto. 7:20 namaly indray Jehovah, tena dialogue mihitsy zany izy ty, fifanakaloza-kevitra mihitsy. Ahoana ozy izy Jehovah? Izaho ampandalo ny fahatsarako rehetra eo anatrehanao, ka nonona ny anaran'i Jehovah eo anatrehanao, fa hiantra zay trako aho ary amindra fo amin'izay amindrako fo. Ary koa izy tsy misy mahazo mahita mitavako, tsy mahazo mahita mitavako ianao ka ho velona, fa tsy misy olona mahita azy izy ka ho velona. Veliko le mandeha 9:20. Ary koa izy tsy mahazo mahita mitavako ianao, fa tsy misy olona mahita ka ho velona. De ho Jehovah, indro misy fitoerana eto anilako. Aiza le toerana? Eo anilako. Tsy lavitra an'Andriamanitra ny anao io raha lasa napavy. Niza andao anao Jehovah eo anilanao, de hijanona eo ambonin'ny aram-bato ianao. Koa raha mandalo ny voninahitro, zany hoe mpandalo ny voninahitra izy zany, de ataoko tsefatsefaky ny aram-bato ianao, ka ho saromako ny tanako ianao mandra-pandaloko, de anaisotra ny tanako ka hahita ny voako ianao ny ao arin-damosiny zany, fa mitavako tsy ho hita. Aleluia. Samijoro atao anoloanao io, tena ampahitan'Andriamanitra ny voninahiny tena. Ozy misaotra tompo fambanisa amin'ny pasteur mahita fity zao pasteur mitory teny zao. Amen ve? Tataraiko ny sasany rehefa avy eo. Tsy ampilendalendanao, fa mba inonao fa afaka manao zavatra ho anao Andriamanitra. Aleluia. Tenenina raikinao hanao zavatra ho anao Andriamanitra androany. Enonareo tsara fa melohan'ny atongavan'ireo teny mpitahina teo ambany reo, misy zavatra nataon'ny Mosesy aloha. Io reo olona tsisy fitahina tongatonga ho azy zany, tsisy voninahitra midina ho azy zany. Hoe ino ny tsy nanao nininy ny olona iny, sady ka mivavaka iny malaina mamonjy fotoam-bavaka, nidina ho aminy noho ny voninahitr'Andriamanitra. Tsy marina zany. Ary zay ny ampianarako anao, aza ataoko totono mamonjy fotoana ohatran'izao. Aza fitahina fotsiny tedavina, fa mitadiava taridalana avy amin'ny tenin'Andriamanitra. Ataovy aleloia. Aza mainka any amin'le hoe ahoana ny azahoako an'le izy, fa hoe inona ny tokony ataoko, azahoako an'le zavatra nyrasako. Mazava aminao ve zany? Satria raha tsy hainao ny tokony atao eo anatrehan'Andriamanitra, tsy ho tonga mihitsy le zavatra nyrasanao. Inona ny nataon'ny Mosesy mahatonga an'izany izy afaka mifampiresaka amin'Andriamanitra, de izy mandahatra de Andriamanitra koa mba miteny, de miady varotra mihitsy. Hoe tena zay no raha tsy handeha, zay tsy handeha, to de migreve fotsiny zao. Fa maninona izy ny afaka manao an'izany? Eo amin'ny 7:7 hoy ny Baiboly, fanaon'ny Mosesy ozy makalay de manorina azy lavidavitra ny toby. Io toerana io natsoina hoe tranolay fionana. Ny olona mazoto makao amin'ny tranolay fionana ihany no ahita fity eo anatsehan'Andriamanitra, fa tsy ny olona manao tsobin-drano miangaly ka marivorivo hidirako lalindalina io, tsy miditra ao mangatsitsika ny andro, tsy hita izy. Ohatrany mafanafana indray ny andro, mety amin'ndray tonga izy, tsy zany noho izy. Fa mila tena lasa fanaonao, lasa zavatra mahazatra fanaonao, lasa fiainanao mihitsy no miditra ao amin'io tranolay fionana io. Ny tranolay fionana iarahantsika de zao eto amin'ilay 3 frère rehefa nambojanary. Aleloia. Teneniny akaikinao, mila mazoto makao amin'ny tranolay fionana ianao. De noho iany aty, tsy hoe aty ihany fa ho an-tranonao koa, mila misy toerana mahazatra anao hoe melohan'ny atoriko
tsy maintsy maketsy amin'ny tranolay fionako amin'andriamanitra sady efa manana toerana mihitsy ary efa hain'ny ankizy hoe eo ny toerana fivavahan'ny papa dia mba mitsongoloka eo akory zareo indraindray rehefa mazotozoto ny vadiko manana ny toerana ivavahana samy manana ny tranolay fionana fa rehefa sendra tsy ao dia izy mitsofika eo zany hoe fandambiasana koa le tranolay fionana indraindray alleloia io reo olona tsisy fitahiana tonga ho azy zany zay matoa samy toroteny aminao dia milomanao mambavaka amina ora maromaro fa tsy vitako no mijoro eto ary tsy manana ninino lazaina aminao raha tsy efa nifandray akaiky amin'andriamanitra tantaraiko ao aminao eo ny fahitapity rehefa avy eo wow matoa zay tozoro courage misy raha donc ambadika ao alleloia amen sa tsy amen tsy vitako ny ampahery anao raha za reraka fa tsy maintsy efa mifandray tamin'ilay mahery aloha tena azo hery avy any afaka mizara am'izay rehefa avy eo io olana io miva io raha lasaina bavy io adinao io tsy faharesena ny eo ambadika io fa fandresena ho hitanao ny famirapiratany voninahits'andriamanitra ho hitanao atoato alleloia ataovy zay ahitanao fity ao anatsihan'andriamanitra amen sa tsy amen alleloia teneniny eo akaikinao jejery vao anaty masony tsara izy ataovy zay ahitanao fity ao anatsihan'andriamanitra androany hoe dia apikely jereo ihany masony fa androany ihany dia ahita fahagagany ianao hoe alleloia ny zavatra hitsanga androany isy fahatsaran'andriamanitra ho ampandaloviny any aminao any isy fahatsaran'andriamanitra ho ampandaloviny any aminao any amen ve tena le hatsaran'andriamanitra le bonté an'andriamanitra le voninahits'andriamanitra mampandaloviny any aminao iny fa io mandalo tsy miala ntsony io fa miraikitra eo aminao eo le izy mandalo satria tsy ianao rery mila an'le izy fa iny fa io mandalo dia efa misy efa party miraikitra any aminao any tonoko aminaran'i jesosy fa zay rehetra mahitanao ahita ny fahatsaran'andriamanitra sota didio na tsy inonao ary ty teny ty ary na mety mody fanina raha sasany amin'ty teny ty dia inoy tsara zay lazaiko ny olona re olona mitaratra atsika erenao no mba vavaka hony alatsinainy aksisika be vavaka hony talata réunion prophétique dia manaraka délivrance dia manaraka koa ny sekolo fitahina dia sekolo finoana ny lakamisy dia sabotsy koa ny re mbola be sarin-doha eny fa manahoana amin'ny fiainana mba miova ve ny fiainana ho hitanay eo zany ny ataon'ny olona tsy ianao manao an'izany fa zany ny ataon'ny olona amintsika ho hitanay eo sady izy mipetraka ambony tamboho ihany ohatra matotra be zany izy mijery anao te hijery ambony ambany izy hoe mba miova sa tsy miova tena misy andriamanitra marina ve any amin'ny toerana ivavahany any sa tsisy fa ny any mosesy tompoko vao miditra ao amin'ny tranolay fionana izy toa dia midina ny any rahona dia mitsanona eo amin'ny faravarana ayayayayaya zay anomboka ifandray akaiky amin'andriamanitra raha ho avy ianao anatin'io fito alakamisy io fito alakamisy anapahana ny ozona rehetrarehetra ny tapany maraina iny favaka matanjaka be ombana fadikanina toy izanao ny atoandro tononoko aminaran-tsosy fa isy fiainan'olona mitsimbadika ambany ambony tsy ozona tsony no hitan'ny olona ao amin'ny fiainanao fa ny fitahian'andriamanitra alors angamba ho gaga zay rehetra mijery atsika sady zany ve tena kaikinao arenao tsy tahitra mihitsy ianao se apikely ngase vaovao hoe voasambany ngase tonga eto misy ohatra misy aho fo ny anatin'ny taolanay dia tsy mahay manginy zay alleloia misy
misy fahatsaran'andriamanitra ao anatinay dia tiana ho zaraina amin'ny olona, tiana ho ampitaina amin'ny olona, tiana ho hitan'ny olona, fa tsy mampahantso zany mivavaka zany, tsy mahafadiran'ovana zany mivavaka zany, tsy mahafaty antoko zany mivavaka zany, tsy mampanjombojombo zany mivavaka zany. Mpivavaka dia lava molotra eran-trano, tsy zany ny olona mivavaka, mivavaka marikivy. Io koa ny anaraka anao amin'izany. Ianao mila hitan'ny olona hoe aiza ny fahatsaran'andriamanitra. Vao mahita ny endrika ao ny olona, na somary mbola mahihi ary ianao, atontoniny ianao, ohatry ny mahazoazo aina ianao, dia hitan'ny olona manao hoe misy fahatsaran'andriamanitra mihitsy amin'iny vehivavy iny, misy fahatsaran'andriamanitra mihitsy amin'iny lehilahy iny. Zany no hifandraisana akaiky amin'andriamanitra. Dika zany ny fotoana tongavanao eto alamino tsara dia aza tapahana fa io no hitondra ny voninahitr'andriamanitra ao anao. Aleloia. Tsy mitovy ny olona mamonjy fotoam-bavaka matetika sy ny olona mamonjy fotoam-bavaka tsy indraindray. Tsy mitovy ny olona mamonjy fotoam-bavaka indray mandeha isan-kerinandro sy ny mamonjy intelo isan-kerinandro na inefatra na indimy na inenina. Tsy mitovy ny hery azon'ireo. Ianao ny isaky ny tonga eto hoe na dia efa tady ilofika efa tady anipran ary ianao tsy voazaja zao tsy anao tsony aiza ihany fampanantenana fampanantenana inona ihany eo akotsona ny anao ohatr'izay. Fa tsy zany io. Ny asasany indray mandeha hony izy ny tonga eto dia manantena fipoahana be mihitsy hony, miliara hony, ko raha tsy miliara manidinidina fotsiny izy tiako. Ny olona sasany ary olona mampiasa dosolatra amin'ny lohany mbola tsy mahazo miliara, ampiasaina daholo ny ketrika rehetrarehetra, bizina, ny fandraisana, relation, atao daholo ty rehetrarehetra ty, efa tena vadika olo-kafa mihitsy mody miteny frantsay zany, ohatrany hoe tena manampaizana be zao ampiasaina mbola tsisy miliara mitonga ihany. Dia ianao mieritreritrina anao aleloha inefatsy ianao dia hipoaka kosa io non, mila mazoto ianao makaty amin'ny tranon'ilay fionana, mila mazoto ianao miona amin'Andriamanitra, mila mazoto ianao ho avindray a Jesosy io ndray a tompo, io ndray ary efa hitady ianao, ary na ho avy ny olona na tsy ho avy za tsy maintsy tonga any amin'ny tranon'ilay fionana tompo amenina ve. Zany no izy. Ary nahatory tsy mivavaka ary ny olona, tsy mety amin'ny olona te ahita fity zany, fa tsy maintsy mivavaka izy aloha, lasa mivavaka, tompo tendray eona aminao, alaloha eo anatin'ny alina manginao, ny olona tsy mieritra, ny olona tsy miesona, ny olona tsy manofinofy izay ho nofisiny ihany, ianao ato mifandray akaiky amin'Andriamanitra, ary namangatsika ara ny andro, tsy te hirarahana zany ianao, tsy hainao hatraminy atsika, somary manao vamovomonao rehefa tena mangatsika. Aleloia, mila hery zany mantsy ho fanaovako azy dia atoroko anareo. Dia mihetsika ianao dia mafana mivatanao, aleloia, aleloia. Rehefa tsy ataon'izao dia ataovy an'izao ndreny ianao aleloia. Tena mifandraisa akaiky amin'Andriamanitra, tena amboary mihitsy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra. Aza atao ambanin-javatra re olona ny famonjena fotoam-bavaka, farafahakeliny tokony intelo isan-kerinandro ianao manomboka izao. Raha tsy tratranao ny 7/7, 7 andro ao anatin'ny 7 andro ao anatin'ny herinandro zany, dia tratrary farafaratsy no intelo isan-kerinandro. Sabotsy aza tapahana, jereva andavanandro anankiroa arak'izay mety aminao, tena milofosy. Ary raha mbola azonao ampiana lamina ny fandaram-potoana ampiasana dia miazaka za fa ho hitanao fa io vatateraka io fiainanao io. Io ianao milofika matetika, mora kivy, mora ketraka, mora tohana, mora sosotra, kizitana. Ao aminao daholo ty rehetrarehetra ty. Amin'ny fotoana ianao maheno tenin'Andriamanitra, misy fanitsina tonga ao, misy fampaherezana tonga ao, misy fanantenana velona ao. Ataovy aleloia zany. Ianao ve tsy mahatsapa fa rehefa tonga eto ianao tsy ny hafa mihitsy. Fa raha satrana sasany te hitondra fandrina eto mihitsy izy fa saingy tsy azo atao zany. Ro asikolay ato pastera erierinriny ery, ato any atory, ato any inakanina, ato any zao. Flizy tsy atao an'izany, fa tsy maintsy manana ny tranonao ianao. Dia iny hitarafan'Andriamanitra hoe miainga any an-tranona izy,
tonga ty amin'ny tranolay fionana tonga any an-tranony ray izy io ndray izy fa manangana tranolay fionana io ndray izy fa miona amiko io ndray izy fa miresaka amiko io ndray izy fa mangataka toro-hevitra avy amiko Jehova raha iainanao zany tena isy fiainan'olona iova re olona amen sa tsy amen teneniny eo akaikinao tadidio fisaky ny tonga etenao misy valiny zay hitanareo ohatra mpianatra isaky ny tonga anao de efa misy pointage ao de fa izy ty fotsiny tsy asianan'le ina le any am-pianarana présence le hoe ao ianina présente sisisy tsy raha asiana zany angamba izy ty misy ngamba mandritra ny herinandro absent foana na absente engany anao le mba ho tonga ao anatin'ny tranolay fionana foana alleloia tadidio ty isaky ny miditra ao ny tranolay fionana zany ianao le fotoana ionanao amin'Andriamanitra le fotoana ifampiresanao amin'Andriamanitra de midina eo ny andrahona na ny voninahitr'Andriamanitra na ny fanatsehan'Andriamanitra ataovy alleloia azo koatsaina mihitsy misaka midina mifanatsehan'Andriamanitra de efa courage indray Mosesy tonga atao amin'le toerana mahafinaritra indray oh halleloia de ozy ny baiboly rehefa tonga ao izy de miresaka tahaka ny olona miresaka amin'ny sakay zany ohatran'le dinidinika teo ambany teo hoe Jehova ianao ane miteny fa hoento miakary ty fireneny ty ianao nefa tena jereo fa miresaka ianao nefa tsy miteny amiko hoe iza zao niaraka amiko am'izany za rery ve ny andeha ianao milaza fa mahalala ianao ary za lazainao fa mahita fity eo masonao ko raha mahita fity eo masonao ary ahy mba hampafantaro ny lalanao ahalalako anao ataovy alleloia zany mba ahitako fity eo imasonao tena tonga de resaka tena tonga de fampiresaka mihitsy ary every fa olonao reo olo reo de mamaly ndray Jehova zany hoe miainko ely ndray zany Mosesy fotoana ianao mivavaka iny de misy fotoana ohatrany mangina tamiko tsy hoe matory akory na lasa mborona akory fa ianao tsy misy feo miteny aminao zany zay tsisy maheno afa-tsy anao ihany tononoko amin'aratsosy fotsapanao zany manomboka androany aza miteny hoe efa mivavaka kosa aloha tany amin'ny sekoly finoana matory fotsiny am'izao rarivo aza atao an'izany fa mivavaha aloha avy misakafo daholo ny olona de misasa de miomakomana eo de andeha atory tsisy mieritreritra tonga de fa voky izy de natory fa ianao miomakomana iza nataoko tranolay fiona tsy zany akory tsy midika hoe manangana lay de lozana mandany andro mitady lay eranday iza misy lay simba so de misy lay efa tsy miasa reny le moustiquaire reny aloha aminareo aloha ananganako tranolay de lany andro mametaka ny etsitsy ndray koa fa to de velary fotsiny lamba kely de fa tranolay fionana io alleloia mandana makazorony rindrina fotsiny de fa sio lamba kely amen tonga de fa eo ianao eto ny ionako aminao Andriamanitra de ohatra miresaka fa aza manao zavatra hafahafa itsika mantsy ndray fa misy fahazarana zany tompo ohatrany hoe manao démarrage ve sa hoe manino hoe demarena kely ndray aloha fa mbola mangatsika motera fa tonga de miresaka e tompo tiandray hafa iona aminao misaotra tompo fantahinao daholo ndray ny tontolo androko androany nahazo hery atany am-piangonana atao anatin'ny sekoly finoana satroko ndray iresaka aminao tompo to de miresaka tonga de fa fisaorana lefa voalohany de io mety misy fotoana misamadidako daholo ny zavatra rehetrarehetra aloha fa azalozana makaplanko hoe anona ny teneko voalohany teboka voalohany miditra miteboka faharoa ndray Jesosy eo misy olona mantsy de mampime ohatra zany tsy mila an'izany to de fa mandeha fotsiny io ianao sa misy fanahy miteny aminao eno kely aloha fa izy taridalana omeny ianao tandray misomaka ny ananiny ianao tsy mety aminao any ary ananina ny alehanao androany enonao miteny aminao izy zany ane re olona ny afahanay mitory teny aminao za zao mivavaka tamin'ny aly io ny azoko Exodus 3:30 ndininy fa fito ka hatramin'ny andininy fa 3:20 de mamadika fotsiny reveo satria fa azokazoko atsaina le izy hoe inona zany le izy de tena ampifandraiso amiko reo olo reo
ataovy miona amiko amin'ny tranolay fionana izy fa anao zavatra aminy ampandalo ny fahatsarako rehetra aminy fa ahoana moa baiboly be io ahoana ny alalako hoe aiza ny tokony raisina amin'io io koa tsy azo atao tsato-piso tsy azo atao an'izany io tsy mahery amin'izany ianao hoe mody zay tiako atao fotsiny ny ataoko eto fefa milomanao dia heniko amin'izay fa ohatrany za mihitsy aloha ny mosesy miresaka amin'Andriamanitra midina amin'izay ny révélation lazao amin'ny Exodus 3:7-8 lazao aminy mba hifanerasera amiko izy teneno aminy mba azoto mamonjy ny fotoam-bavaka ao amin'ny tranonay fionana izy ao amin'ilay trois frères andray fanambojanazy zany ihany no atonga amin'ny voninahitr'Andriamanitra midina eo aminy fa na hosoranao dôly ary ty menaka rehetra avany an-dafy ty sy ratsy akory zany za tsy miteny aza miosotra ndranay rehefa ririnina ohatr'izao mantsy ohatry mangafoka be zany nitare to de ohatry misy maramara fotsy afafy zany de pastera ny teny tsy mahazo miosotra ny reno taiza koa ny teny an'izany fa na hosoranao dôly ary io rehetrarehetra io rehefa tsisy voninahitr'Andriamanitra zay eo aminao de le tare mandina fa mipozinao mahafahafa marina ny ry olona zany resako aminareo zany ary matoa ianao me fa nisy fotoana tratran'izany ihany angambo ianao hosorana ka nivea ka miala nivea fa rehatra indray rehefa avy eo ny an'zaza moa tsisy tsony colgate nataon'ny farany loha tsy tohizako tsony mahay eo nytarehanao marina fa de efa miteny eo ny amosesy tsy mila an'izany fanatrehan'Andriamanitra midina eo aminy de mamirapiratra ny voninahitr'Andriamanitra izy de mifampiresaka amin'Andriamanitra de ahoana ozy Andriamanitra rehefa miteny izy de torin'Andriamanitra indray miteny ao ary fa mitavako no andeha de anome fitsarana ho anao ary mosesy indray no miteny tao arinan'io ao amin'ny 5:50 raha tsy andeha mihitsy ny tavanao raha tsy andeha mihitsy ianao miaraka aminay zay tsy andeha tsy riny tonga de tsopo be tonga de zavatra tsotra be mihitsy ty ahoana ozy izy fa ahoana nefa ny avatarina fa mahita fity ao anatry anao zay sy ny olonao mo tsy ny andehananao miaraka aminay va aza manaiky raha tsy miaraka aminao Andriamanitra ao anatin'ny fiainanao ray manontolo fa raha miaraka aminao Andriamanitra niza amindao anao tsy akivy anao zany ny olona mahafoy anao namanao mahafoy anao sakaizanao mandao anao fa Jehova miaraka aminao ary manamarina an'izany le teny manao hoe ino amomba anareo mandrakariva ambara-pahatonga mifataperan'izao tontolo zao ataovy aleloia ny andray raha lasa nabavy de zao ihany misy fotoana ndranay misy fotoana ndray misy tena namanao akaiky fa nandao anao atao ahoana eny miezaka ihany ianao fandray aminy araka ny fampianarina mandeha eto tiavina amin'ny fahavalinao raha moa tiavinao kindrindra ny sakaizanao sy ny namanao fa zao na hiala azy izy Andriamanitra miaraka aminao zay mitenen'ny Mosesy ahoana ny alalana fa mahita fiteo masonao zay sy ny olonao mo tsy ny andehananao miaraka aminay va de ho voavaka amin'ny firenena rehetra ambony tany izahay azonao ve zany amin'ny fotoana miaraka aminao Andriamanitra ianao ny olona miavaka indrindra eto ambony tany satria ny olona mandeha miaraka amin'ny hery ny fahaizany diplômany tsisy maratsy an'izany miaraka amin'ny atsaratarehany miaraka amin'ny zavatra rehetrarehetra mety ananany sy ny tapakazony ny ansasany miaraka amin'ny vovokazony sy ny rehetrarehetra fa ianao miaraka amin'Andriamanitra ahoanao izy tsy amindao anao na foy anao efa nofidiako ka tsy mba ho ariko io ny olona tena heninao mihitsy hoe tsy mandeha rery azany fa misy miaraka amiko ary raha miaraka aminao Andriamanitra inona moa reo olona ny tokony atahoranao tsisy loza tokony atahoranao satria tsy mandeha rery ianao fa misy miaro ary akoatran'Andriamanitra miaraka aminao ny anjeliny koa mbola mitoby manodidina anao tsy tokony hamainina mafy ve zany sa ianao tsy mino fa misy anjely mitoby manodidina anao
mianjela mitombo manodidina anao, Andriamanitra miara-mandeha aminao, inona ndray no olana, inona no tokony akivy amin'izany? Fa matoy ianao zay kivikivy, tsy ampivavaka ianao zay, na mivavaka sady manoka mandany lera fotsiny. Tadidiko mihitsy zay taloha, satria tenenina hoe mila ampivavaka, mila mivavaka ao anatin'ny ora maty, de asiana famantaranandro eo aloha. Halleloja, fifakadan'izay a. Nefa ao anatin'le fotoana manoka fotsiny, 20 minitra am de manisa ora fotsiny. Io ane rehefa tena mitafiditra zay ianao, tsy hitanao akory lasa ny adiny ray, tsy hitanao akory lasa ny adiny roa, tsy hitanao akory lasa ny adiny telo. Ohatran'izany vavaka tamin'ny alina zany. Ao anatin'ny atsika iny a, taloha mitafy fotsy, fa tamin'ity tsy nitafy fotsy. Taloha man tena asana mba nisy nofony kely ny tombo angamba de mba mitahiriry hafana. Fa taloha tena le kely mongovo, tombo ianao milaza fa mahita de tafy bodofotsy ana mangatsika ako. Fa zao aloha tsy mitafy tsony e, tompo vavolombelona zany. Ozy aleoko mitafy bodofotsy de mivavaka t'zay tsy hivavaka. Fa zao tsy zany tsony, vavaka mandeha ny adiny ray, ohatsy mbola tsisy zavatra voaresako akory, lasa ny adiny roa, lasa ny adiny telo, ohatsy mbola vo 10 minitra mivavahanao. Ozy mahafinaritra miaraka aminao zany tompo, tsy hitahitanao akory de maraina ny andro, ienao velombelona mihitsy ianao miainga avy any anatin'ny tokantrano any. Oh halleloja, tena mahafinaritra reo. Andramo de ho hitanao fa tena mahafinaritra miaraka amin'i Jesosy. Inona ndray zavatra misy rehefa miteny Mosesy, ahoana ny alalàna fa mahita fiteo masonao zay moa tsy ny andehananao miaraka aminay ve de vo avaka amin'ny firenena rehetra zay? De ahoana ndray ho Jehova, ho ndray Jehova tamin'ny Mosesy, zany zavatra nangatanao zany ho ataoko. Le zavatra angatanao rehefa avy eo ho ataony, tsy ho ataon'ny paster fa ho ataony Jehova. Teneniny akaikinao, inona nefa ny ilainao sy angatanao e? Teneny hoe izy misy an'izany ao am'rainao. Halleloja, mba velombelona vely namanao aloha sa ahoana e? Sa mbola le trosa ihany ny eritreretiny, trosa paster, trosa io, trosa io ihany ny ao am-pony, io olana io ihany. Raha io ny fatoanao reraka eo ianao, mifatoa am'le mahay mamaha ny olana io, mifandraisa am'le mahay mamaha ny olana io. Mahavita azy re olona ny Andriamanitsika, sady mitsangana ianao miteny hoe mahavita azy ny Andriamanitro. Halleloja, tena zalo de zao ny any ao am-poko sy ao an-tsaiko, Jehova o zany ray de tsisy andro ny alako aminao zany, mandrakizay izany ankonako ny taranako, ny zafy ny dohaliko sy ny zafy kitrokely raha mbola tsy tonga eny amin'rao ny lanitra de zao tsisy miala aminao zany. Ieniko loatra ny tsirony, ieniko loatra ny maminy, ieniko loatra ny goany, ieniko loatra ny impacta ny aty anatiko aty. Io le tena renao atao anatinao e, ary renao amin'ny zavatra ataony ao amin'ny fiainanao. Misaotra ny tompo a, mbola sombitsombo ny teresako aminao rety, fa na de paster ara ny asako, mahafinaritra de zao misy olona ampiasain'ny tompo de manatitra vola ho ahy isam-bolana. De no nareo ane, inona moa zany mahatonga azy manatitra vola ty aminao? Izy nefa ne tsy tena mivavaka ty amintsika e, fa ny fiangonana hafa tsy teneko aminareo izy mivavaka, fa de manatitra. Ianao zany rehetra ohatrandray mpiasa mpanjakana tena fonctionnaire ambony reny zany ianao, nefa de zao ny asanao mitory an'ity, de misy manatitra tiany ray aloha paster, tsisy miteny aminy hoe mba natery moa ranabavy, mba natery fa mila miconnecta, tsisy miteny azy zany de mitondra fotsiny, de mbola tsy tapaka mandraky ty ny androany isam-bola. Zany ndray tsy midika hoe rehefa mirava de amorona zavatra eo ndray.
hoe paster efatrandro eo zay tsisy sakafo tao an-trano eny meko ihany ianao raha araka sy azo atao fa za mantsy rehefa mba tahin'Andriamanitra ohatran'io ny anany lahara-pameana de miara-miasa amin'Andriamanitra zao mantsy ny Andriamanitra tsy toy izao ary raha tsy nohony aminao za mba toy izao mba mitafy mba manao costala mba manao lobaka mba manao kiraro mba lavalava loha kely a le kiraro teny zay nytoy izao tompo de nohony aminao rery noho izany zay nytahinao de anomezako ho anao ny apahany betsaka ho alleloia de rary ny raha mba mahita fity ihany eo mason'ny tompo ny any fiaraha-miasako amin'ny tompo tsy ataoko ambany zavatra zany ho anareo te ho tahina raboly aza atao ambany zavatra amin'ny fiarahana miasa amin'Andriamanitra amen ve metozy ianao eky zany paster za mihitsy tsy manana mianga amin'ny kely fa zay matoky amin'ny kely ahoana ho Jehovah mantsy amin'ny Mosesy zay zavatra nangatahanao ho ataoko zany satria mahita fity eo imasoko ianao ry Mosesy zay angatahanao de omen'Andriamanitra anao rehefa mahita fity eo imasony ianao amen ve fantatro fa ianao le vehivavy sy lehilahy ahita fity eo anatsehn'Andriamanitra androany ka raha mba hiteny ianao manao hoe tompo le trosam-bajereo hoe de ilaza aminao izy manao hoe ao fo vako de rehefa miteny Andriamanitra manao hoe ao fa ho ataoko ary ny zavatra nylazainao hoe fa ianao mahita fity eo masoko ary za mahalala anao fantatro amin'ny anaranao ianao ry Mosesy fantatro ianao ne aiko amin'ny atsipriany ianao fantatro fa ho avy eo ndray zao anao rapitso ho am'tranolay fionana ianao de olona tsara fanahy ianao de olona mafinaritra ianao de olona tia ao fa ho ataoko ny zavatra nangatahanao amen ve de mba nahazo fity hitanareo le zanaka mahazo fity ami'ray de mbola nisisika ihany Mosesy raha mahita fity ary ahy apahitao amin'ny voninahitra ao ary ahy amen ve mba apahitao amin'ny voninahitra ao ary ahy zay ny teneniny eo amin'ny 9:20 namaly ndray Jehovah ondray Jehovah eny ary ao fa mpandaloviko aminao ny fahatsarako rehetra ay misy olona ao ampandalovon'Andriamanitra any amin'ny any ny fahatsarany ho ampandalovony any anaty poketrana ho any ny fahatsarany ho ampandalovony any amin'ny comptena ho any ny fahatsarany ho ampandalovony ao atokantranonao ao amin'ny fahatsarany ny falebiazany ny voninahany ho ampandalovony eo aminao amen ve tamin'ity herinandro ty za ndray aloha isorako ny tompo raha miteny an'ity de fampianarana fa tsy mirehare akory tsy za ihany ny pastera tahin'ny tompo fa tena be dehibe pastera tahin'ny tompo atao amintsika tompoko ary misy am'ireo raha tena tahin'Andriamanitra no za fa mba anaporofoko aminao fotsiny fa tena mitaha Andriamanitra de mijoro vavolombelona aminao za de pastera amafisiko le fanoteneniko hatramin'izay mahita fahagagana isan'andro ny riko mba hita fahagagana ihany koa ianao isan'andro satria za tsy indray mandeha isan-kerinandro na intelo isan-kerinandro miaraka amin'ny tompo fa isan'andro de mahita ny voninahiny ianao de mahita ny fahatsarany ianao omaly zao ando 10 millions za koa tsy mitroso fa misy taratasy amboarina zay zany nisy zavatra nyvidiny de ao anatin'ny fanaovana an'le taratasy mila 10 millions omaly za zany mipenipenina hoe le mba tahiry kely ngamanao voaka daholo zay nieritreretiko zany efa nylomanao mibavaka tao alohan'io efa nylomanao mambavaka aika iza mivavaka io efa nisy olona ny ran'Andriamanitra taty omaly taty am-piangonana tamin'ny enina maraina de efa tonga tato am-piangonana miandry amin'ny paster ka za io nisy fotoana mivavaka ho azy izy koa mandalo ady be mihitsy amin'ny fianakaviany mampahery azy izy koa vehivavy mahery fotsy azo aisiko amin'ity fivavahany ity mihitsy nanona point tompo centaine de millions izy ianao mba nisa mivavaka ho azy tsy adinony de efa nyreserve ny tany foana zany fa tsy mety miona zay miana da mianaka tia nanaiko mihitsy izy tamin'ny omaly
tsy maintsy hitako pastery tsy maintsy anyrasako eto inozina amfiry na amfiry zany efa amin'io mbola manao rendez-vous am'le olona zay nividianako zavatra zany teneniko aminareo ina le zavatra fa alolohany faraparana iny atao matsiro tsara ty za mbola somary taratara tany amy folo a mbola miona am'le olona any mbola midinidinika any ambadika any izy amin'io efa miteny amin'ny olona rehetra raha mba hitanareo paster zao niteny eny izy fa miandry azy ato am-piangonana izy e za amin'io any miantso telefony izy izy ianao paster za io ne mbola miandry anao efa ho avy ao efa kaikikaiky manahirina miteny amy kaikikaiky izy fa efa kaikikaiky koa alleloia de ndrainay moa re olona ka za tsy matadidy hoe inona moa ny hitadiavany any aikay moa efa nisy teny fampanantenana tany aloha any efa aniny ianao fa miandro fotoana ionana tonga teto za amin'io an'do 10 millions niona tam'le rem-pianakaviana tena tsy nanaiko mihitsy apastera zay fa sao de voakitika koa an'ty fa tsy maintsy omeko anao ty wow za amin'io za mbola mieritreritra hoe hoangono ty ho atambatsy ty ho atao am'ty alaina le atsy fenona le 10 millions omena an'le olona aika efa nisy niandro taty amy pakepakepakepake wow memeo azy ianao eny andalana ho ary izy mamean'io amin'io mbola miteny any mbola kely ty paster fa mbola ho avy ny arivazy manaraka andriamanitra kely ve iny mampiteteny hoe kely iny ve de kely efa tsy androko ny andray an'le izy mbola mitazoniny elahelo mbola kely ty paster le fiainana koa ny ohatra misy surprise zany tena saotra ndrena pasterany am sady misy taona izy mikipy za amin'io va alleloia amen mafinaritsy hitanao am'izany ny tombotsoa am'le séminaire amy fahitapy ty tsy za ihany ny azo mahazo ianao ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international les trois frères nefa nambojanary de manolotra ao antsika séminaire koavana be nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny ny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra ny fanalahidiny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra tanterana etsy amin'ny trano fivavahana vaony oloko les trois frères nefa nambojanary ny alakamisy io avy zao amin'ny 7 ora maraina dia isy vavaka ombana fifadian-kanina iarahana amin'ireo mpanompon'andriamanitra manana osotra manokana fa rehefa tonga ny amin'ny 12 ora atoandro ao anatin'ny sekoly finoana de hianatra ny tenin'andriamanitra isika inavy ireo tokony atao inavy ireo zavatra tokony ho fantatra ary inavy ireo zavatra tokony ho takatsika miainga avy amin'ny soratra masina raha te hahita fity eo anaten'andriamanitra isika ary te hahita fanambinana amin'ny zavatra rehetra atao ao anatin'izany fotoana rehetrarehetra izany de hianatra isika ireo karazana osotra misy ao anatin'ny baiboly izay noraisin'ireo mpanompon'andriamanitra teo alohantsika toy ny osotry ny fioarana osotry ny fahitapity osotry ny fanambinana osotry ny fananakarena sy ny maro isan-karazana azadino ary ny fotoanantsika ny alakamisy ho avy zao etsy amin'ny trano fivavahana vaony oloko les trois frères nefa nambojanary amin'ny 7 ora maraina fotoana izay hitolomana amina vavaka ombaniny fifadian-kanina fa amin'ny 12 ora atoandro kosa de miditra ao anatin'ilay séminaire koavana be tsika izay nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra ny fanalahidiny fahitam-ty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra tongava so daholo eny ary tompoko ohatra nyrenydray zany no fotoana tery amin'ny les trois frères andrefa nambojanary zany tamin'ny lakamisy lasa teo a tao anatin'ny séminaire goavana be nampitondraina ny lohateny hoe fanalahidiny fahitapity sy fanambinana avy amin'andriamanitra tena maro reo nahatsapa hoe velombelona amin'ny fanantenany a eninao tamin'le témoignage tao anatin'le toroteny teo hoe
misy olona tena mafy ny adiny na ny firehoentina ny ampiangonana aza misy fotoana tsisy ny tena tsy mihinan-kanina kanefa de tao anatin'ny fotoana foto de nitahin'andriamanitra amin'ny namily ao tsy apozony zany voaloha daolo ny ofatrano efa ny stock nandritra amin'ny telo volana eninao tsara ngamy izy teo raha tsy ainao izy de manamafy an'lay izy a tena mampitola gaga re olona ny fitahin'andriamanitra arotsaka andriamanitra eo fiainatsika rehefa mahita fity eo imasony isika tena tsy zakanao bataina ny fanambinana raisinao a avy amin'ny izany manamafy kely any fotoanatsika zany amin'ny alakamisy ho avy zao manomboka amin'ny siviora hoy teny am-piandohana dia isy karazana fampianarana tsotsotra makasika ny hoe ohatry ny ahoana ny fiainan'ny olona tratran'ny ozony de ao anatin'izay isy vavaka délivrance fanapahana ozona zany hoe intapamaraina iny de ao anatin'izay fanravana ozona fanapatapahana ozona fanongotrongotana ozona sy ny fomba ialana am'izay karazana ozona izay mahatonga anao tsy mety mahombo mihitsy mahatonga anao mahantra foana mahatonga anao any ampianarina de tsy mahay ninina tsisy saina misokatra mihitsy fa tena tsisy zavatra hainao ny zavatra rehetra atao ampianarana tsy ara-dalàna zany misy karazan'ny ozona mifamatotra amin'ny fiainanao raha toa zay le fizotran'le izy zany eo ihany koa ny tokatrano tsy mety milamina mihitsy ary tsy anao ihany no mety hoe mikorota tokatrano fa nareo piray tapo tsisy mahatsangana tokatrano mihitsy fa de rava fanambadiana daoly de miteraka de anao rery no mizakany ankizy de le vadinao miamimiamina fotsiny any ananinanany mipetrapetraka fotsiny any de miaraka amina olona hafa ndray de miterateraka any de ianao za mieritreritra hoe tongatonga ho azy zany mety zay mihitsy ngamba ny anjaranay ty zay mihitsy ngamba ny efa lahatra ao anay tsy tompoko tonga avy amin'ny 7 ora maraina vavaka ombana fifadian-kanina io fotoana io zay no amafiso kely fa tsy voalazako teny am-piandohana vavaka fifadikanina mandritra ny 7 alakamisy de ao anatin'izay 7 alakamisy zay manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 12 ora taondro mitoy amin'ny 12 ora zany dia fanapahana ozona fanravana ozona fanongotana ozona isy karazana mpanompon'andriamanitra ifandimby any ao anatin'izay rehetrarehetra izay ampianatra atsika mahakasika ny hoe inona ny mahatonga ny ozona eo amin'ny fiainan'ny olona ahoana ny fanalana ozona eo amin'ny fiainantsika tsiraray avy na fiainam-pianakaviana izany eny ary tompoko manamafy kely an'izay fotsiny tonga ny amin'ny 12 ora taona de mitoy zany tsika ao anatin'ny seminairany fanalahidiny fahitampoty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra ao anatin'ny sekoly finoana de misy fampianarana hatrany hatrany iarahano amin'ny tena koa eo ihany koa mpiara-miasa sy ny mpanompon'andriamanitra zay mananao sotra manokana moa zany miara-misala ao anatin'izay sekoly finoana izay zay no ela tompoko lahy zay no ela tompoko vava fa de isotra an'andriamanitra isika ny amin'ny favitany ty fandarana nio ity mankasitraka anao anaritra anjery hatramin'ny farany vavakantsika tompoko misotra tompo ny amin'ny fitahinao zay narotsaka ao ndray taminay tsiraray avy mino aho fa nitondra hero an'izay rehetra nanatrika nyty fandarana tamin'ny fahitalavitra ity nitory teny zay nampitaina teo mino ihany koa fa niova mihitsy ny fomba fijerin'izy ireo ny anatanjaka ny finoan'izy ireo velona ny fanantenan'ny tsiraray avy tao anatin'izany rehetrarehetra izany tompo ianao nanokatra ny tananao mba halalany izy ireo fa mbola tsy miova ianao omaly anio ary mandrakizay anao rery any ray voninahitra ho amin'ny tsiraray avy zay nanaraka nyity fandaranyity ny fahasoavana tsy lanilaniana avy aminao misaotra raiko ny anaran'i jesosy naovako izany vavaka izany amen tapitra ny fandarantsika ny tompo hitanao zay fa de azadino zany fotoanatsika amin'ity alakamisy avy zao ty fotoana ngeza be vavaka fadikanina 7 alakamisy ao anatina fanapatapahana ozona tonga ny amin'ny 12 mitoy ao anatin'ny seminaira ao anatin'ny sekoly finoana isikany amin'ny hoe fanalahida ny fahitapity sy fanambinana avy amin'andriamanitra zay ny ametranay amin'ny rahalahy veloma mandra-piona mandrapitafa aminao makasitraka anao naharitra nijery hatramin'ny farany namana iva naka ny sary nandray ny feo pasteur Odan teto fanolorana miaraka taminao araka izao hitanao fahitalavitra izao mimetraka ny veloma amintsika mianakavy veloma tompoko ny sekoly finoana eto amin'ny amité chapelle international lettre frère nefa namojanary de manolotra ao antsika seminaira koavana be nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny ny fahitampoty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra ny fanalahidiny ny fahitampoty sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra
tanterana etsy amin'ny trano fivavahana vaony olo golay trois frère nefa namojanary ny alakamisy ho avy zao amin'ny siviora maraina dia isy vavaka ombana fifadian-kanina iarahana amin'ireo mpanompon'andriamanitra manana ositra manokana fa rehefa tonga ny amin'ny rombiny foloratoandro ao anatin'ny sekoly finoany dia hianatra ny tenin'andriamanitra isika inavy ireo tokony atao, inavy ireo zavatra tokony ho fantatra ary inavy ireo zavatra tokony ho takatsika miainga avy amin'ny soratra masina raha tia hita fity eo anatrian'andriamanitra isika ary tia hita fanambinana amin'ny zavatra rehetra atao ao anatin'izany fotoana rehetrarehetra izany dia hianatra isika ireo karazana ositra misy ao anatin'ny baiboly izay noraisin'ireo mpanompon'andriamanitra teo alohantsika toy ny ositry ny fioarana, ositry ny fahitapity, ositry ny fanambinana, ositry ny fananakarena sy ny maro isan-karazana. Aza tiano ary ny fotoanantsika ny alakamisy ho avy zao etsy amin'ny trano fivavahana vaony olo golay trois frère nefa namojanary amin'ny siviora maraina fotoana izay hitolomana amina vavaka omban'ny fifadian-kanina fa amin'ny romely folorataondro kosa dia miditra ao anatin'ilay seminaira goavana betsika izay nampitondraina ny lohateny hoe ny fanalahidiny fahitam-pity sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra, ny fanalahidiny fahitam-pity sy ny fanambinana avy amin'andriamanitra. Tongava so daholo